raha ny eto Madagasikara no asiteny dia tsiaro latsa-danja ary tsy mitovy amin'ireo tanan-dehibe ireo commune manodidina noho izany indrindra no antony nananganana ny akama na ny aingan'ny commune ambanivohitra mikambana eto Madagasikara. Fikambanana iray izy io ivondronan'ireo ben'ny tanàna avy amin'ny commune maro na ambanivohitra na andrenivohitra. Ny fisian'ny fifampizarana traikefa sy ny fahaiza-manao no tena isiany zany fikambanana izany araka ity angom-baovao ity. Aingan'ny commune ambanivohitra mikambana eto Madagasikara na akama no anarana etsin'ny fikambanana ivondronan'ireo ben'ny tanàna manerana nosy ary nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fisiany. Ny ben'ny tanàna amin'ny commune ambanivohitra dia afaka miditra ho mpikambana ao anatin'ny akama ninona fironana politika ananany ao ny filohany ity fikambanana ity. Commune ambanivohitra eto Madagasikara izay mitondra ny anarana hoe aingan'ny commune ambanivohitra mitambatra eto Madagasikara afoizina amin'ny anarana hoe akama dia maneho etoana sy manambara ny fisiany ny fijoroany ara-dalàna eto amin'ny tany sy ny firenena ary mampahafantatra izany. Izany fanambarana izany dia ivondronan'ny ben'ny tanàna rehetra ao amin'ny commune ambanivohitra eto Madagasikara araky ny mahafikambanana azy dia malalaka ny fidirana ao anatiny. Lavitra ny fandrosoana ary saika iaran'ny Tsindry Azolena hatrany ny commune ambanivohitra izay mihoatra ny 500,000 eto Madagasikara. Ity fikambanana voanajolo ity dia natao hanomezana asa ny commune ambanivohitra. Bendabe tia anampy anay fa hoe mila mivondrona nareo, mila mikambana anaty fikambanana anankiray nareo dia eo ny ahafahantsika mijery an'izy. Na fitoram-panjakana koa dia nanontananao zasy ny fikambanan'ny tanan-dehibe dia efa manao ny ataony izy efa manana ny fikambanana izy ahitantsika fa manao mitady varam-barotra ahafahana miroso ka misy asa araky ny aminay amin'ireo partenaire financier fa misy asa tokony hoany commune ambanivohitra fa tsy fisiany zay fikambanana zay natonga anjareo mety mialakalana an'izy tokony hojerena tsara ireo commune any amin'ny ivelan'ny tanan-dehibe ireo indrindrindrindra satria dia matsiaro lavitra andriny izy ireo ary tena matsiaro hoe tena tsy afaka manao atao fa nazo tokony analan'izy ireo ary indray any ianao zany tsy naperaperaka fotsiny raha hoe le premier magistrat de la ville fa nefa ohatra ny mialatsina tsy mifankalako olona fa rehefa Tananarivo zao dia premier magistrat de la ville neto ny voatra tena fantatry ny olona fa zany any ambanivohitra na itsy talaka maty dia ohatra ny ataon'olona tsinitsininy ianao. Ifampizarana traikefa eo amin'ny samy ben'ny tanàna hanatsarana ny fiara-miasa amin'ny mpiara-miombina antoka hitondra sosikevitra amin'ny fanatsarana ny fomba fiasa eo amin'ny ben'ny tanàna sy ny olona. Anisan'ny sosikevitra tolotry ny fikambanan'ny ben'ny tanàna amin'ny commune ambanivohitra ny tokony isiana fifampidiniana eo amin'ny ben'ny tanàna ao anatin'ny fikambanana sy ny senatera izay mpiamivantana ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana.